Za naman'i Ismaël tsy sasatra mampirisika ny mpijery, ny mpihaino, mba hijery ny film documentaire mitondra ny lohateny hoe Escadron de la mort, l'école française izay nataon'ny mpanao gazety frantsay Marie Monique Robin. Ka ny namokatra azy ho sarimihetsika dia ny Production Ideal Audience, Canal Plus, Arte sy ny TV trois. Raha manana fahafahana ianao mpihaino, mba jereo tompoko izany film documentaire izany Escadron de la mort, l'école française. Toy izao ny tantara amin'izany film izany raha fitipitinina. Tamin'ireny taona 1970 ireny, nanangana mpitondra jadona eran'i Amerika Atsimo ny fianakaviambe iraisam-pirenena mba hiaro ny tombotsoany. Anisany natsangany tany ny Jeneraly Videla filoha jadona nitondra Argentine. Tamin'izany, nataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena hazalambo ny mpanohitra, na tany Arzantina na tany ivelan'i Arzantina. Izay mpanohitra tratra dia nogadraina na nampijaliana, izany hoe natao torture na natao tsy hita popoka mihitsy. Mba tsy afaka hihambo gadra politika ireo olona ampijaliana ireo. Sy ireo ampigadraina ireo, nisy heloka be vava niniana noforonina, izany hoe nanamboarana dossier mba hilaza ny fitsarana fa mpangalatra na mpamono olona izy ireo, izany hoe droit commun. Opération Condor no anaran'izany politika maloto nataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena izany. Fantatry ny rehetra fa ny CIA amerikana no namatsy vola ny Opération Condor. Fa vitsy ny olona mahalala fa ny miaramila frantsay no nampianatra ny teknika fampijaliana sy famotehana hetsi-bahoaka avy anaty tao amin'izany Opération Condor izany. Ny ady tany Indochine sy tany Algérie no nahafahan'ny frantsay nandavorary an'io politika famotehana tolona avy anaty io tamin'ny andron'ny jeneraly iray parachutiste atao hoe Jeneraly Osarès. Tsy manenina amin'ny zavatra nataony ity jeneraly frantsay ity ary nanoratra boky mihitsy aza izy mitondra ny lohateny hoe Mémoires d'Algérie. Ao amin'izany boky izany no anazavan'i Jeneraly Osarès amin'ny antsipiriany mihitsy ny teknika fampijaliana sy ny fanaovana torture nataon'ny tafika frantsay. Ary nohamafisin'ity jeneraly ity izany raha vahinin'ny mpanao gazety Claude Sérillon izy tao amin'ny France deux. Koa satria nalaza ratsy loatra ny Escadron de la mort noho ny zava-doza navoakan'ny Jeneraly Osarès, nesorin'ny filoha Jacques Chirac taminy ny mari-boninahitra Légion d'honneur tamin'ny 16 jona tamin'ny 2005 dia nanova politika fanjanahana ny Frantsay. Mbola ampiasany ihany mamono vahoaka ny mpitandro filaminana eo an-toerana fa namorona vondron-tafika vaovao ny Frantsay dia ny ataony hoe Recamp, Renforcement de la capacité africaine de maintien de la paix. Manana endrika iray tsy fantatry ny besinimaro ny Frankôfônia dia ny fitsinjovana ny ady tsy hitranga, prévention des conflits. Io endrika io no ahafahan'ny OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, miditra amin'ny fibaikoana ny tafika amin'ireo zanataniny taloha. Tsy miditra mivantana izy fa miafina miafina ambany elatry ny Firenena Mikambana amin'ny alalan'ny vondrona tafika Recamp. Sao ianao mpihaino diso hevitra, mahare hoe capacité africaine izany Recamp izany ka hieritreritra fa any Afrika ihany no ametrahan'ny frantsay ny Recamp. Misy Recamp koa tompoko eto Madagasikara ary anisan'ny rezimanta milahatra eny Mahamasina ny Recamp malagasy isaky ny 26 jona. Eto aho dia mampirisika anao mpihaino hamaky ny gazety Tribune tamin'ny taona lasa, 22 Oktobra. Mitantara ny sarin'ady nataon'ny Recamp Gasy tany Mahasolo, faritra Bongolava. Dia ho hitanao amin'izany gazety Tribune izany fa kaompania miaramila frantsay roa mihitsy no nampiofana ny miaramila gasy ary nanatrika tany ny Praiminisitra lefitra Hajo Andrianainarivelo, ny Jeneraly Clary Andriamaharo, Sekretera Jeneralin'ny Ministeran'ny Fiarovana, ny Jeneraly Ndriarijaona André, Filohan'ny Etamazoro. Izay tamin'ny 2012. Fa amin'ity 2013 ity, ny Kolonely Maminirina Rakotoniaina no notendrena hibaiko ny Recamp Gasy. Andeha handamina ady any Afrika ambany fibaikoan'ny Firenena Mikambana. Ny fanjakana frantsay amin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahininy sy ny ministeran'ny fiarovany no mandrindra ny asan'ny Recamp rehetra. Miantoka ny fiadiana isam-batan'olona, miantoka ny fitaovam-pifandraisana, miantoka ny ankanjo sy ny fiara. Efa vonona hono izao ny Recamp gasy andeha hiatrika ady any Afrika satria efa nanao fiofanana teny Tampoketsa tany distrikan'i Ankazobe tamin'ny jona tamin'ity taona ity. Raha mbola hetsika madinika no mitranga, ny mpitandro filaminana eo an-toerana ihany no asain'ny Frantsay manao herim-pamoretana, manaparitaka ny mpanao fihetsiketsehana ary mandefa entona mandatsa-dranomaso. Fa rehefa ady goavana no mitranga, miditra an-tsehatra ny miaramila frantsay dia entiny manampy azy ny Recamp avy amin'ny zanataniny hafa. Izany no nitranga tany Mali. Niditra aloha ny miaramila frantsay nanao ny Opération Serval. Dia niditra ny miaramila afrikana nanao ny Opération Minusma, Mission Multidimensionnelle Intégrée des Nations Unies pour la Stabilisation au Mali. Ho an'ny Malagasy, irahiny hankany Darfour, irahiny hankany Mali, irahiny any Côte d'Ivoire ny Recamp gasy rehefa avy nomeny fiofanana araka ny voalaza teo. Kanefa, tsy mbola voafehin'ny mpitandro filaminana malagasy ny fandriampahalemana eto Madagasikara, izany hoe varavarana tsy afaka riba agnanihana. Tsy azo ry Menabila. Tsy voafehy ny vaky trano eto Madagasikara. Miparitaka eny rehetra eny ny basy satria miaramila sy mpitandro filaminana no manampy ny dahalo. Miaramila tao amin'ny RME Analakely no mpivarotra bala sy basy. Miaramila tao amin'ny Capsat no namoaka fianamiana miara. Nisy miaramilan'ny ras, Première RFI sy RTS nanao fandrobana teny amin'ny Cité Akanisambatra Itaosy. Nisy adjudant zandary tratra nivarotra bala sy ny sisa sy ny sisa. Rehefa vaky eto Madagasikara ny ady an-trano, kotrehiny. Andefa Recamp afrikana eto ny frantsay hanampy ny opération Betsiboka efa nampidiriny eto. Dia hamono ny Malagasy indray tompoko ny Soanagaly toy ny nataony tamin'ny 1947. Rehefa vaky eto ny ady an-trano, amin'izay ary amin'izay ihany vao afaka mampiditra résolution any amin'ny filan-kevi-pilaminan'ny Firenena Mikambana i Frantsa hangataka ny handefasana ny Minusmad, Mission Multidimensionnelle Intégrée des Nations Unies pour la Stabilisation à Madagascar. Izany no tetehiny kanefa indrisy nivoaka ny nafeniny satria lasa aloha loatra ny vavan'ny sisano. Alohan'izy nandeha teto tamin'ny 13 jolay, izany no lazain'i Chissano, hoe entinay any amin'ny filan-kevi-pilaminan'ny Firenena Mikambana i Madagasikara nefa tsy trano vaky, tsy olona maty, tsy tanety mirehitra. Ny maha samy hafa ny miaramila aziatika amin'ny miaramila afrikana sy malagasy dia ity, ny miaramila aziatika, na vietnamiana io na sinoa io na Afrika Azia Atsimo Atsinanana, dia miaro ny vahoaka. ka mampitodika ny basiny any ivelany mamono ny mpanjanatany sy ny mpanani-bohitra, fa ny miaramila afrikana sy ny malagasy kosa izay nahazo fiofanana tamin'ny frantsay dia mampitodika ny basiny aty anaty mitifitra ny vahoaka miaro izy ny mpanjanatany. Ary ity naman'i Ismaël ny fanontaniana mahagaga napetraky ny jeneraly Sylvain Razafimandimby filohan'ny Etat-major taloha, Raha nivahiny tao amin'ny Invité du Zoma izy tamin'ny 5 Jolay. Hoy izy, Tahaka ny ahoana moa ny tafika tadiavintsika? Tsotra ny valintenin'izany amiko namana Ismaël dia izao, Tafika ampy fitaovana, miaramila tsara sakafo, miaramila tsara fitafiana, tsara trano ipetrahana, tsy ny jeneraly ihany fa hatrany any amin'ny deuxième classe. Miaramila tsy manao politika ka mifanaraka amin'ny fahamendrehany ny fiakaran'ny grade fa tsy noho izy mahay miborosy ny mpitondra. Tafika miaro ny vahoaka malagasy fa tsy miaro ny vahiny sy ny mpitondra bolokiny ka mampitodika ny basiny any ivelany mamono ny mpanjanatany fa tsy aty anatiny mamono ny vahoaka. Tafika tsy miara-miasa intsony amin'ny frantsay, tsy noho ny fankahalana azy. Fa izy mihitsy, araka ny voalazana teo, naman'i Ismail, no sady tsy nanome voninahitra ny tafika malagasy tamin'ny fankalazana ny 26 jona no mampiato ny fanampiany ny tafika malagasy. Raha fintinina dia izao, ny tafika ilaintsika, araka ny hevitro, dia tafika ho an'ny Malagasy fa tsy ho an'ny vahiny.